Fanabadina no resana. Etsy kely ne raha ondrina. Tao volo vokaly. Aindy marevaka. Fiarako dima mirapiratra. Ary sambolay vilana sy hanpitolo. Zany no endrika ivelany nankarazana ny fanabadiana. Ny vehivavy dia ny tao volo na jana tany an-tokantrano, ny difisesy, ny tsitongatonga, ny lambo miditra, fantanay vo ny lasa natao ny aindrona sy ny ravahana ary ny nikitaina mihitsy aza ny tampony. Ny akanjo ny vehivavy tamin'izany dia ny krepo georgety, ny rambonorana, ny ariry miaraka amin'ny ely veritasy roa andro alohan'ny fotoana dia efa miazakazaka ry magazin printemps mividy bafe dodo ary ramanitra ramanjo. Ny lehilahy kosa dia mijina amin'ny complet croscro bokotra elina ary ny kiraro dia sadakely misy fitsetsitra, ny satroka dia na bonetra na jaomalanga somary enjanina kely amin'ny tao votavolo aza ny volombava. Misy gara amin'izany ny topo maintsy ny kravena mipolo loatra eny amin'ny vavany. Ny sakafo kosa indray, ay jereny eny ambony latabatra veromoty no hiteny a, dia ny divay elzaya sy ny elzarga ary ny sinalko. Ny vatomamy moa dia tsy lazaina ntsony a, ao ny bonbon lorio zay mitovy loko amin'ny kanety faravodilanitra sy ny kanety angleta tsisy tsatra zany. Ary rehefa lany rehefa vita amin'ny lanonana reo mpanotona kosa dia mody tsy mody maina fa feno hampin-tsakafo mizety ao mibesiky besiky costa mibesiky li ao daolo. Fa raha vorona kosa raha manambady ahoana ny ataony? Za tompoko dia any amin'ny rasy borse mihitsy no mividena ary ny loso mitete menaka ny fangady fony ny mananetiny zany no vidiko any. Ny voromba-zaha herinandro meloa dia efa afaroka avy lelarobena ambonin'ny loa. Manaraka izany ny taratasy fanasana dia any amin'ny trano pritin'ny Paul Rapatsala imprimerie takarivetse tany mena ao mihitsy no ataoko. Fa ny tena loza ny tena raharaha lehibe dia hoe manahoana aho rehefa manambady ao any ainareo hitantarako aza. Raha efa manambady raha vorona, aiza amin'izany ty tenako ataoko vaky vavany olona mijery anay pratso miaingy mireny mitatatata mena de mena ny kiravata zany kiraro de tena fotsy ny palitao de maoty kely aiza amin'izany ny tenako aoka re olona. Raha efa manambady raha vorona aiza amin'izany ty tenako ataoko vaky vavany olona mijery anay bratso iaino mirety mitatatata mena de mena ny kiravata zany kiraro de tena fotsy ny palitao de maoty kely aiza amin'izany ny tenako aoka re olona. Son sakafo de hoka fotsiny mafilotra mantsy ny betravy ka mitelondrora ny vaivavy. Raha efa laniko izany laoka dia manjary misafosaka aoka re aoka re aoka re veloma re zany sakafo de aoka fotsiny mafilotra matsy ny batravy ka mitelondrora ny vaivavy. Raha efa laniko izany laoka dia manjary misafosaka